Misaotra an'Andriamanitra indray isika mbola afaka mifampitrotro am-bavaka dia asaiko am-pitiavana ary ianao fa hiara-manatanteraka izany isika. Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô, Rainay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy, misaotra Anao izahay satria afaka mifampitrotro am-bavaka indray mitondra ny antom-bavaka eto anatrehanao. Mangataka ary izahay voalohany indrindra fahazahoan'antoka famelan-keloka. Ary manonona manokana ny namanay Samira izay ao anatin'ny tsy fahasalamana. Eny Tompo ô navelanao hisy ny fahafahana mitsabo, koa hiditra an-tsehatra amin'izany Ianao mba hampiverina amin'ny laoniny ny fahasalamany ny mpanomponao. Ahatsapany ihany koa fa Ianao Tompo ô sy ny fahasoavanao no ahafahana mahazo antoka izany fahasalamana izany. Arovy ny mpanomponao Ary aoka ho tsapany hatrany fa tsy miala, tsy mandao azy ianao, miaraka aminy mandrakariva. Anaran'i Jesosy Kristy, Amen.